Alléluia. Faly miarabantsika rehetra indray amin'ny anaran'i Jesosy e. Ataontsika hitehaka aloha amin'izao fotoana izao a. Mariky ny hafanan'ny fontsika ho an'i Jesosy Kristy. Alléluia. Faly miarabanao manokana fa pitan'ny alina fa tsy nirehitra ny ona tamin'ny rano no tafity ery amin'ny ilany. Fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra sy fitiavan'Andriamanitra dia nireto indray zasy ianao a afaka mame voninahitra n'Andriamanitra mitodika makany amin'ny Jesosy a. Mamerina ny voninahitra ho azy irery ihany a. Matoa ianao no meny tanana afaka sandratra, matoa ianao no meny fo afaka amin'ny tempo a dia ho anazy irery ihany za rehetrarehetra izany. Manasanao ira sitraka andaontsika hitsangana. Ataontsika hitsangana tsy noho ny fahazarana, fitsangantsika me voninahitra n'Andriamanitra. Na mivoary rehetra raha vao mahita ny hazavan'ny masoandro dia tsy misy hevitra ankoatran'ny mitraka dia mitsangana. Mihoatra lavitra noho izany tsika tsiraray avy. Amin'ny fotoana rehetra rehefa mahatsapa hoe nisy zavatra nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao dia aza misalasala mihitsy mitsangana mijoro. Izay mahatonga fitenenana hoe mijoro fa volombelona fa tsy mipetraka fa volombelona. Satria ny fijoroanao dia manan-danja eo mason'Andriamanitra. Hivavaka tsika rehetra. Jesosy ao misaotra anao zahay ny amin'ity andro tsara be izay omenao anay ity Andriamanitra. Misaotra ny amin'ny fitiavanao, misaotra ny amin'ny famindramponao, misaotra ny amin'ny fitarianao, misaotra ny amin'ny fanangananao, misaotra tompony amin'ny fofinaina izay mbola omenao anay tsiraray avy. Jesosy eo, misaotra fa mahatsiaro izahay fa manan'Andriamanitra mitantana anay ao anatin'ny ady maro samihafa, manan'Andriamanitra mijery anay miaro anay anatin'ny fitsokany rivotra samihafa. Manan'Andriamanitra izahay manitsy anay, mampianatra anay, manova ny fomba fijerinay Andriamanitra. Misaotra Jesosy fa isan'andro izay dia tena mianatra tokoa ny amin'izany fiarahana aminao izany Andriamanitra. Dia androany Jesosy dia fianarana vaovao indray tahaka ny hoe miditra lakilasy vaovao izay androany amin'ity sabotsy ity, hianatra zavatra mbola tsy hainay, hiona amin'ny zavatra mety mbola tsy hitanay, kanefa mino izay Andriamanitra fa hainao ny zavatra rehetra, vitanao ny zavatra rehetra ary ny fiankinanay aminao Andriamanitra no andrasanao indray amin'ity fotoana ity. Jesosy eo, amin'ny fotoana maraina tahaka an'izao dia efa tonononay sahady, dia efa deklarenay sahady fa ny safidinay dia ny ho ao aminao mandrakariva Jesosy. Ny inona zavatra mety mitranga, ny inona zavatra mety iseho Jesosy, tsy ny anakana ny zavatra iseho Andriamanitra no amaikana tsiraray avy fa ny ionanay aminao Andriamanitra. Satria rehefa tafahoana aminao izay Andriamanitra dia ninona zavatra mitranga sy miseho dia mety avokoa satria ny fiarahana aminao Jesosy dia lehibe lavitra, efa fandresena lavitra mihoatra noho ny zavatra hatrehanay tsiraray avy. Misaotra ny amin'ny asanay, misaotra ny amin'ny ankohonanay, misaotra ny amin'ny fianarany tsiraray avy. Nisy niatrika BEPC tamin'iny herinandro iny Andriamanitra. Misaotra Jesosy fa raha afaka niatrika an'izany dia fitadidiana mbola avy any aminao Andriamanitra satria ianao efa nilaza ao amin'ny Salama 38 hoe hanome sainanao sy hampianatra anao ao Tompo tanteraka izany. Na ny amin'ny asa Andriamanitra tsy hoe izahay mahay asa, tsy hoe izahay mahay mitadidy, tsy hoe izahay mahay manao zavatra fa mbola noho ianao ihany Jesosy. Tsy misy mendrika omem-boninahitra ankoatra ny anaranao Andriamanitra. Ianao le avo, ianao le masina, ianao le tsy miovy, ianao le mandrakizay no asandratray amin'izao fotoana izao Jesosy. Androany izay Andriamanitra dia te hisaotra anao fotsiny. Misaotra Jesosy ny amin'ny tombonandro, ny amin'ny fahasoavana, ny amin'ny fitahiana, ny amin'ny fahamarinan'ny teninao izay ataonao amin'ny fiainana tsiraray avy. Asandrato ny tanao dia misaotra an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Aza vela isy olona hafa hisaotra eo amin'ny toeranao amin'ity fotoana ity. Ataovy ianao mihitsy mimpandray anjara fototra n'ilay fisaorana satria ianao mimpandray anjara fototra ny sitraka ny fahatsaran'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao androany. Asandrato ny tanao teny mihitsy Tompo misaotra anao a. Mety tsy haiko a, tsy haiko ny fomba hitenenako azy Jesosy. Mety tsy ampy ny teniko Jesosy. Mety tsy mahalaza ny fahatsaranao Andriamanitra ny teniko fa ny ao am-poko Andriamanitra dia mavesatra fisaorana. Ty hisaotra anao fotsiny a Jesosy. Ny amin'ny fahatsaranao sy ny fahalehibiazanao. Tiako loatra ianao Jesosy. Misaotra Tompo, misaotra Jesosy. Na dia mbola mibadabada ry izahay miatrika ady anankiray indraindray. Na dia mbola miambakavaka ry izahay eo amin'ny fiankinana amin'ny tenin'Andriamanitra indraindray. Dia iny ianao tonga ho ray, tonga ho zoky, fiankinana, fianteherana, afaka antenaina amin'ny fotoana rehetra, mamatsy anay, mitarika anay, mampianatra anay, mampitsangana anay raha sendra lavo izay tsiraray avy, manohana anay raha sendra tsy ampiteny ao anatin'ny fona tsiraray avy. Jesosy eo, amin'ity fotoana androany ity Jesosy, manaiky indray izay Andriamanitra, ny iankina mihoatra aminao, iankina mihoatra aminao, iankina mihoatra aminao, iankina mihoatra aminao, iankina mihoatra aminao. Aoka ianao iankina mihoatra amin'Andriamanitra androany. Mihoatra noho ny omaly, mihoatra noho ny hatramin'izay, miantehera amin'Andriamanitra. Fa Jesosy efa nitady, efa niteny
ho anareo zay miasa fatratra sy mavesatretana makanesa ty amiko fizany anome anareo fitsarana dia androany tononoko amin'ny anaran'i Jesosy ny fitsarana avy amin'ny Jesosy no tanteraka aminao androany amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Yes. Alleluia. Amen. Tovy amen na mafy ho an'i Jesosy. Tovy amen na mafy ho an'i Jesosy. Ny andro afaka mangatsika fa ny fiainam-panahintsika tsy mahazo mangatsika mihitsy. Amen. Amin'ny fotoana rehetra. Alleluia. Aoko afo mirehatra. Aoko afo mirehatra tsika tsiraray avy. Amen. Ho afo mirehatra eo ampelantanan'Andriamanitra. Amen. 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 Dia tsika maka ny ten'Andriamanitra amin'ny Salamo 7:1 no vakintsika rehetra androany. Alleluia. Mba ho fandaminantsika ato anatin'ny efitrano dia tsisy manao réservation na toerana. Ankoatra ny andray aman-drentsika ty aloha, ho antsika rehetra zany, dia aloha tsisy manao réservation na toerana zao fa mentsika an'izay efa eo ny toerana. Alleluia. Misaotra ny amin'ny fandaminana. Tsy izay ilay salamo aloha. Alleluia. Sao dia gaga nareo inona baiboly vakiako eto. Salamo 7:1. Salamo 7:1. Ao miaraka amin'i Jesosy fifaliana foana. Zay mahatonga mivokatry ny fanahy voalohany fitiavana, faharoa inona fifaliana. Ny fiona zanak'Andriamanitra dia tsy maintsy fifaliana. Omalintsika namaky ten'Andriamanitra fa ny fiarahana amin'Andriamanitra fiobiana dia fifaliana. Amen. Isaky ny fionana amin'Andriamanitra aza velo diso fifaliana zany ny fonao. Amen. Salamo 7:1. Ny andininy faharoa no vakintsika. Dia avy hatrany tokony andininy faharoapolo, faraiky amby roapolo, faharoa amby roapolo. Andininy faharoa dia andininy faharoapolo, faraiky amby roapolo, faharoa amby roapolo. Izay mivako toy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: misaoran'i Jehovah ry fanahiko, ary aza misy adinoinao ny fitahiny rehetra. Andininy faharoapolo. Misaoran'i Jehovah ianareo anjeliny, dia ianareo izay mahery indrindra sady mankatony didiny ary miaino ny feon'ny teniny. Misaoran'i Jehovah ary miaramilany rehetra dia ny mpanompony izay manao ny sitrapony. Misaoran'i Jehovah ny asany rehetra eran'ny fanjakana. Misaoran'i Jehovah ry fanahiko. Amen. Eto ny ten'Andriamanitra dia maniraka anao mihitsy. Raha matsiaro tena ianao nanompo, fa matsiaro tena koa ianao sady nanompo no nanao sitrapon'Andriamanitra, dia araka ny ten'Andriamanitra ao amin'ny andininy 21 hoe: ny atao hoe miaramila eo anamason'Andriamanitra dia ny olona anankiray sady manompo an'Andriamanitra no manao sitrapony. Amen. Ny miaramila dia mila manao compte rendu amin'ny lehibe amin'ny foana isan'andro. Androany ianao dia mila manao tatitra ny amin'ny fiainanao eo anatrehan'Andriamanitra. Ao koa ny tatitra izay hoentinao ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Tsy tatitry ny vesatra fa tatitry ny fankalazana ny anarany. Dia izay ianao nasaiko anao androany asandrato ny tananao meo azy ny voninahitra androany, fa izy rery no miendrika izany. Aoka ianao isan'ilay miaramila mpankatoa, tsy mpanontany fa mpankatoa amin'ny fotoana rehetra, tsy miankina amin'ny direktiva no ankatoavanao, fa ninona zavatra tenenin'Andriamanitra dia manaiky ianao, satria ianao dia miaramila manaiky ho alahatra Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. Asandrato ny tanana dia teneniny Tompo aty hankatoanao fotsiny Andriamanitra. Mety tsy haiko, mety tsy fantatro ny zavatra hitranga, ny zavatra fitohy ny zavatra, fa tia Jesosy miaramila ho manaiky anao. Eto Jesosy dia namafisinao hoe ny fanjakana eran'izao tontolo izao dia manaiky anao Andriamanitra. Alleluia. Satria ianao mpanapaka, ianao Andriamanitra no afaka mitondra ny fiainana tsiraray avy. Dia ikeko Andriamanitra, na tsy haiko, na tsy fantatro, na tsy hitako ny hevitra, Jesosy eo, tsy ny hevitra hitako no manova ny fiainako Andriamanitra, fa ny fahitako sy ny fionako anao Andriamanitra tsara indrindra. Tsy ny solution no tena ilaina, fa ianao ilay mpamaolana no tena ilaina tsiraray avy Andriamanitra. Ty hiankina aminao mihoatra izay Jesosy androany. Ty hianatra indray izay Jesosy amin'izao fotoana izao, ny hiankina aminao mihoatra noho ny hatramin'izay, mihoatra noho ny hatramin'izay, mihoatra noho ny hatramin'izay, mihoatra noho ny hatramin'izay Jesosy. Alleluia. Ty antehatra, ty anao tahaka ny Jaona izahay, na efa lehibe misy volombava ary dia mbola samy ankina eo amin'ny tratranao ihany Andriamanitra tsara indrindra, satria tsy mifidy taona ny fiankinan'Andriamanitra Jesosy eo. Aoka tsy hisy saina, tsy hisy eritreritra anakana ny fiankinana aminao Andriamanitra, fa ho tanteraka izy androany. Ndreto izay Andriamanitra ho miaramila voninahitra ny anaranao. Amin'ny anaran'i Jesosy tsika rehetra miaramila iaraiky teny mafy be. Amen. Na isa roa telo. Amen. Asitehaka mafy ho an'i Jesosy. Alleluia. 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 Afaka mahita tsikitsiky ary vera hoe falitsika.
Afaka mahita nifinao daholo ve? Tsy maninana bangary fa Jesosy tsy mijery an'izany fa Jesosy mijery ny fontsika. Alleluia! Sambatra izay madio am-posy izy ny ten'Andriamanitra. Izay koa ny teny pasteur Njiva teo hoe rehefa eo anatrehan'Andriamanitra tsika dia mila madio fo aloha satria izay ny zavatra takian'Andriamanitra voalohany indrindra mba hifankahitantsika aminy. Amen! Alleluia! Daora nofahofa tanana ho an' Jesosy tsika tonga soeto ianao Jesosy eo. Tonga soeto indray ianao fanamasina amin'ity maraina ity. Eny tompo indreto izay ny fonay vonona tanteraka, misokatra tanteraka indray Jesosy anjakanao, ampandroso anao, anome izay takianao sy tadiavinao aminay tsiraray avy androany Jesosy. Oh Jesosy eo, ny fonay Jesosy eo. Efa nampianarinao zahay ho tiana dia izay mitsangana ho fahavalonay aza. Nampianarinao zahay Jesosy hanana fo madio, hamela heloka mandrakariva Jesosy eo. Oh Jesosy raha izahay tokoa moa tsy navelanao fa adisonay, tsy ho eto akory izahay androany Jesosy eo. Tsy isy Jesosy eo ajoro eo anoloanao, tsy isy mety ho velona akory ary angamba Jesosy eo. Fa mety efa tena maty izahay raha toka tsy navelanao fa adisonay ohatran'izay Jesosy. Ka noho izany ndreto izahay Jesosy eo, vonona izahay koa Jesosy mba hifankahitanay amin'ny fitiavanao marina, amela heloka tanteraka hanana fo feno fitiavana Jesosy eo. Tsy hoe amela heloka fotsiny fa tena ho feno fitiavanao Jesosy eo. Tsy hankanavaka na iza fa raha mbola izay tianay ihany tianay dia tsisy mahasamihafa anay Jesosy amin'ny fariseo sy amin'ny zanak'izao tontolo izao zahay. Fa izay Jesosy ampianarinao ho feno ny fitiavanao Jesosy eo. Oh Jesosy eo satria ianao ilay ohatra tsara indrindra ho anay Jesosy. Misaotra tompo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Eto ianao Jesosy eo, tonga soeto ianao tompo. Ndaontsika naja sy hanome voninahitra amin'ny tompo. Hallelujah, hallelujah. Misaotra Jesosy eo, misaotra fa eto ianao amin'ity maraina ity. Raha mba afaka ampiakarina kely ny rotorin'ilay micro zafady tompoko tahiny Jesosy. Dia andaontsika hanao antirity hoe au pied de ton trône je me prosterne devant toi. Tonga eto isika iona amin'ny tompo, ho eo amin'ny tongotry ny seza fiandrianan'Andriamanitra tsika, ho eo anatrehan'i Jesosy sika, ny amintsika manontolo dia andao hiankoka eo anatrehany tanteraka. Halleluja. Au pied de ton trône éternel, je me prosterne devant toi. Tu règnes sur la terre et dans les cieux. Tu es assis à la droite de Dieu. Sois exalté, sois exalté, toi l'agneau de Dieu. Aujourd'hui et à jamais, sois couronné de nos louanges, Seigneur. Sois couronné de mes louanges. Ta majesté remplit ce lieu. Ta majesté remplit ce lieu. Au pied de ton trône. Au pied de ton trône éternel. Je me prosterne devant toi. Tu règnes sur la terre et les cieux. Tu es assis à la droite de Dieu. Oh, sois exalté, sois l'agneau de Dieu. Aujourd'hui et à jamais, sois couronné de mes louanges. Ta majesté
remplis ce lieu. Sois couronné, sois exalté, Sois exalté, toi l'agneau de Dieu. Aujourd'hui et à jamais. Sois couronné de mes louanges. Ta majesté remplit ce lieu. sois exalté, toi l'agneau de Dieu. Aujourd'hui et à jamais, sois couronné de mes louanges. Ta majesté remplit ce lieu. Ta majesté remplit ce lieu. Ô roi des rois, ta majesté remplit ce lieu. Alléluia, alléluia. Oh, tumpo enky ny fahasoavana sy ny fanatrianao tokoa izay totoriana izao Jesosy io. Ilay mpanjaka ny mpanjaka sy tompony tompo. Andriana eto ianao tompo. Angatana mba tsy hitsahana mihitsiny a. Izany fond musical izany hitondra antsika eo fanatrian'Andriamanitra mandrakariva ary angatako ianao tsy angina vavanao andaontsika tena hoe fantaro fa eto ilay mpanjaka sy tompony tompo a. Izay mijery antsika tsirairay avy mandinika izay ao anatin'ny fotsika mijery miaino zavatra ambarantsika azy ny fiankohofantsika azy mijery ny etaetapony tsirairay avy amin'izao fotoana izao. Halleluja. Sotra fanamasinao, sotra fa eto ianao tompo mangetahetanao ny fonay sy ny fananay. Very izay raha tsy manana anao, very izay raha tsy tarihinao fanamasinao, very izay raha tokatsy ianao no mitantana anay sy mitarika anay. Ianao fanamasinao no manokatra ny masonay sy ny fonay ahitanay an Jesosy atsapanay ny fanatriany isan'andro fanamasinao. Misaotra tompo. O tompo mangetaheta ny fafenonao maro izay amin'ity maraina ity. Mangetaheta kasika vaovao avy aminao indray izay amin'ity maraina ity. Mangetaheta ilay rivotra avy aminao hitsoka eto indray amin'ity maraina ity fanamasinao hanenika izao toerana izao. Oh, tahaka ny tamin'ny andro Pentekosta tompo. Tao amin'ny efitra ambony raha nivory ireo mpianatrao tompo ireo nanaraka anao dia nivavaka tamin'ny fony rehetra tamin'ny fofeny etaety izy Jesosy ary tena niandrandra mafy ny famanginao sy ny fafenonao fanamasinao. Dia nidina tokoa sa ny afinao zany, nidina tokoa fafenonao fanamasinao nikasika ny fony olona tsirairay avy ary dia tahaka ny tarehinafy teo ambony lohan'izy rehetra tompo. Tsy latsa-danjana izany ange zavatra ataonao aminay androany. O fanamasinao vangio ny fo rehetra izay mangetahetanao eto androany. Kasio fanamasinao, fenoy fanamasinao. Halleluja. Dory indray fanamasinao, dory izay tsy nampilainao, dory izay tsy avy aminao rehetra fanamasinao. Mba tena ho fanaka fanomezam-boninahitra izay. Ho feno anao, ho feno fitiavan'i Jesosy Kristy. Halleluja. Halleluja. Andaontsika ataontsika tiry dia fanahy masinao avy. Halleluja. Halleluja. Fanahy masinao. Fanahy masinao avy hamelombelonay indray
Okitsuka etwani Ilayana viamina Fanay masnovi Fanay masino Satsatong tananaw Avi Amenong belunay Injay Okitsuka etwani Hilayay na viamina Avika fenuya Avika fenuya Avika vangiu injaiau famageta etanau fanahima sino Fanay masino Avika fenuya Avika vangiu injaiau famageta etanau fanahima sino Hinoy netayetana Fanay masnovi Fanay masino havi Amelung belunay injay Hallelujah Okitsuka etwani Hilayay na viamina Fanay masino havi Tunga suetiana Amelung belunay injay Mamnay no fanay masino Okitsuka etwani Okitsuke tilayay na verna Hilayay na viamina Avika fenuya Avika vangiu injaiau famageta etanau fanahima sino Avika fenuya Avika vangiu injaiau famageta etanau fanahima sino Siya kunim yaina Siya kunim yain Raseliana Vayanam like you Tifanache Ana
To